Fanaja. Tantara nosoratan'i Mahandrianiaina. Ho lalaovin'i. Mananjara, Tahina Nantenaina, Fiderana, Sarobidy ary Sonia. Eh! Ô Fanaja a! Oay! Dada koa manaitra a! Za manaitra sa ndry ny variana e! Eny e! Fa ahoana e? Misy ilain'i dadanà ve? Andeha hivoaka fa ndry eo am-baravarana eo. Midolokona eo dia aiza ny lalako? Hay, azafady re a, dada koa o! Fa inona no mahazo an-dry ity e? Tsy hita hoe inona dia eo am-baravarana eo fotsiny. Maninona raha mba mipetraka ao an-trano farafaharatsiny? An? Ka mba eto re no tiako fa nareo koa izany. Ay, dia aza alefa lavitra aloha ny saina fa tena lasa amborina mafy mihitsy anie. Aa, dada koa ka. Vita fizaniko. Fa ho aiza aloha dada ty e? Odry, andeha hiasako. Tokony ho aiza indray? Ay tokoa moa. Ndry io anie hoa ka tsy ao mihitsy raha ny fahitako azy e. Fa misy inona ry Fanaja? Aa ka, tsy misy n'inona re a. Mba lasalasa saina kely fotsiny aho. Tsy misy n'inon'inona dia hoe lasalasa saina kely? Zany ve dia mba normal e. Ka tsy misy hoa. Ny fianarako io zao no tena mahalasa saina anah eo fa mafy mihitsy anie amin'ity haka licence ity ry dada e. Hay ve, ataovy tsara retsy a. Dia arao vavaka koa fa manampy be zany. Zay fa lasa aloha e. Bonne journée ndry. Eny re a, bonne journée koa dada. Aiza izy izany ry baina a? Lava fandiana. Andao rangahy mba asiana revy kely any aloha ry aro. Wah, tse. Andro vao alatsinainy be io koa ve lesy dia efa mitady revy sahady lala e? Fa tokony hoe andro sabotsy sa alahady no tian'lah zany? Angaly ty io misy andro voasoratra a! Aa, na zany kosa aza lesy a! Raha za manokana aloha ohatran'ny tsy liana amin'izany mihitsy raha zoko. Le tiako letsy. Maninona e? Aza mba manaitaka be ohatran'io rangahy fa tsy. Aa, tsy poinsa hoa zany ry bainina. Ny herinandro ara ve lesy ity vao manomboka dia tadiavin'lah any amin'ny bar sahady ny hisantarako azy ko. Ka amin'izay koa letsy mba manomboka milay be ny alatsinainy ah! Aiza ary tsika izany e? Aa, tsy azon'lah amin'izany mihitsy aloha raha androany ry bainina ka. Fa ahoana kosa e? Sady olona tokony handeha hianatra anie ity tsika io ka lozan'lah handeha hirevy ve? Ze androany indray koa ve no tsy miakatra dia olana be amin'lah e? Ataovy matotra aloha ry bainina fa olana be zany amiko a! Miakatra any foana aza ve lesy mbola sahirana ko maika fa hoe tsy handeha hiakatra any? Ka tsika sy elah koa anie zao efa taraiky toerana amizao e! Tsy azo toerana any aloha tsony ko! Tsy maintsy ho voakitabo any aoriana any moa tsika ko! Tsy kobon'ny lava io hoe tsy efa mitovy amin'ny tsy mandeha ihany izao tsika e! Ssss, ny hakamoan'ny lahy ve lesy ny be dia be dia tsy. Hatrizay ve lesy nahatratra mipetraka any aoriana aza hay foana ny hoe mifampiresaka amin-dry zareo hahazo toerana any aloha rehefa vita ny cours dia mba hanampiana an'izay kely mba entiko eo ka. Tena koboko hoe kamo mihitsy ialahy ity ry ara androany a! Ny bourse koa moa tsy mety mivoaka rahateo ka inona ny alehako any e? Oadray! Fa le ty ve lasa adala e? Sûr rangahy ialahy dia mazotoa fa tsy. Aleo mihitsy aloha ny bandy hiova lalana kely androany e. Olo ty raha nantenaina e? Efa tsy mety hiaraka amiko hirevirevy any rangahy lahy dia bonsa aloha. Olo ty e? Efa mirava koa ary ve ny ao amin'ny departemanta Andrianantenaina ao izany? Ohatry ny efa be ankizy mivoaka be nefa izy mbola tsy hitako ihany. Fanaja! Fanaja! Ouais, Iaro! Bonjour elah! Bonjour ndry, ary tsy mahita mihitsy ah! Ka variana mitazatazana ny nantenaina koa aho io. Mitazana ny nantenaina? Ieko. Fa angaha moa izy izany tsy niteny an-dry hoe tsy hianatra ka? Fa angaha tsy nianatra izy izany? Ohatra e? Tena tsy niteny anah an'izany izy. Ny telefaoniny koa aza moa tsy mandeha. Efa niantso anazy ihany aho fa ee. Eh ve? Eh, ka tsy ao aloha izy raha izy izany no tadiavin-dry androaniko. Fa inona hono izany no tena antony tsy nianarany ry Aro a? Ny hagegeny akia. Fa ny hagegeny ahoana koa e? Andeha hirevy hono lery. Hum, za ry za moa noteneniny niaraka taminy fa aa, tsy nety ako. Olona mbola fotoana fianarana be zao ve dia andeha hirevy? Zay indray nantenaina hanomboka indray izy izay. Hum, mba teniteneno any aloha ry Fanaja. Mitady hanao hatsirambina ny fianarana mihitsy lery iny mantsy. Ee, inona moa no tsy efa tenenina an'iny ry Aro? Ny lohany ihany ny azy ny ataony. Ianao miteny an'azy indray avy eo no mahazoko. Hum, Izay aloha dia marina e. Lery iny koa olona ohatran'ny tsy mba azo tenenina izay mihitsy ko. Fa aleo ary aloha za handeha fa le tediavina aza moa izany tsy eo akory ko. Izay fa mazotoa elah e. Ay, lasa izany ndry. Mazotoa koa ary ndry izany ko. Fa inona re no tsy nety nataoko taminao? No tsy hita sy re na mandalo akory hatrizao. Sioka. Allô? Bonjour ndry. Bonjour ianao. Dia izao ve ianao ry Nantenaina vao mba malala miantso e? Somary tena sahirana kely akia a. Sahirana amin'ny firevena? Aiza kosa e? Efa tamin'ny latsinainy aho no tsy nitsahatra ny niantso anao. Telefaoninanao amin'io tsy mandeha. Ka. Inona koa ny hafatra tsy nalefako taminao nefa tsisy novalianao akory. Efa alakamisy ne androany ry Nantenaina e! Eny e. Fa dia sahirana tahaky ny inona loatra ary ianao ity no dia tsy mba na dia ny hampilazana an'izany fotsiny aza ve dia tsy vitanao intsony? Aza mba mila vaniny moa ry Fanaja a! Za no mila vaniny sa ianao no tsy miasa saina ny amiko e? Ka inona koa ary ny ataoko anao eo fa efa miteny anao hoe sahirana ko. Dia izay koa izany tsy nianaranao mihitsy nandritra an'izay firy andro izay? Zay ko, zay mihitsy. Eny e, izay filazanao azy moko, na ny lazainao fa manahirana anao aza tsy zarainao amiko akory. Ka tsy misy idiranao ilay izy matoa tsy lazaina any e! Ataovy ampy anao fotsiny ny hoe sahirana aho dia zay ko. Ah, ndray kosa ry Nantenaina. Zay aloha e! Kelikely koa ny crédit fa rahampitso ndry jereko raha tafiakatra any am-pianarana any aho e! Fa Tonga dia notapahany koa. Shh, mandreraka. Manahoana ry Aro a? Fa nga tsy niaraka tamin'i Lana tenaina? Ohatra, manahoana ndry? Ary inona koa aloha ity sempotsebotra be ity e? Efa hitan-dry fa za rery no eto zao ko nga niaraka taminao ahoana tenaina? Sady nga dia nihazakazaka be mihitsy aloha ndry ity ry Fanaja, sempotra be ohatran'io e. Ka tazako tamiko ialahy dia nenjehako. Dia hianatra indray koa izany iny androany sa tsia? Miditra amin'ny 7 aloha izao izay io ka asa izao le Rina mety tsy ho avy intsony ko. Tsy tratrako ao an-tranony ao koa mantsy le Ry teo. Na tsy haiko koa na mety efa tonga ao am-pianarana ao a. Ny olana amina tenaina koa anie dia izy ity lasa mamono telefaonina foana ity e. Tsy hita resahana, tsy hita ho anontaniana mihitsy. Iny ankizy ndry mihitsy koa no ohatran'ny tsy haiko, ohatran'ny misy atao tsindraindray izany ko. Ah, tsy haiko intsony e. Fa mba asaivo miandry anà lesy izy rehefa mirava nareo raha ohatra ka tonga ao izy a. Ay, raha tonga a. Mampieritreritra anà mihitsy ny ataon'izy iny indraindray ka. Ao fa asaiko miresaka tsara amin-dry mihitsy izy raha tonga ao e. Mampalahelo ahy mihitsy koa mantsy ity ndry sahirana dia sahirana ery mitady azy foana ity ko. Dia misaotra sahady lesy a. Na ny message alefako aza mantsy tsy hay na tsy jereny akory rehefa sendra mamelona ny findainy izy. Fa ndry koa aloha na izany aza mila mifantoka tsara amin'ny fianarana ataon-dry ihany ry Fanaja a. Sao dia variana loatra amin'ny ataony eny mpandeha ka lasa tsy zarizary eo koa ny fianarana. Eny lesy a! Izay fa mazotoa ary loha elah e! Fa mirava amin'ny firy marina moa nareo androany? Amin'ny iray. Amin'ny iray izay no mirava. Ay, dia mba jereko eto ary izany elah amin'izay lera izay e! Izay mantsy amin'ny iray koa no mirava androany. Ay, Ok ary zany ko. Zay fa mazotoa aloha ndry fa efa efa hiditra izay a. Ie, mazotoa iaro a. Oay e! Jereo indrindra akia ry e! Tsara be ry akanjo ry! E! Fa mihaino anah koa ve ndry e? Ohatran'ny tsy ao mihitsy koa. Fanaja a! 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 Mihaino an-dry aho ka! Fa aiza izany tenenin-dry izany? Io! Io mihantona io kia! Mety be amin-dry io izao. Aa ka! Ohatran'ny tsy dia tiako io a! Fa inona koa aloha ity mahazo an-dry ity e? Anarany mba hoe aty an-tsena tsika sy ndry fa dia tena tsy misy ivakian-dry loha amin'izany akory. Hay e, ndry koa kay e, tsisy mahazo anah zany eo. Za akia ry Fanaja mba aza ampiresahana ko raha tsy vao zao any niaraka tamin-dry niantsenako. Haiko tsara anie ndry e. Aa, mialy koa zany. Ka hita fa zaniko. Oviana koa zao ndry no milamindamina be ohatr'izao hoe tonga aty an-tsena fa satrin-dry mihitsy ara voatetin-dry daholo ireo tsena rehetra ireo rehefa aty. Ah, eny e! Misy manahiran-tsaina kely anah fotsiny. Hitan-dry izany? Inona izany ilay manahiran-tsaina an-dry e? Ka i Nantenaina akia! Ah, inona indray ilay olana amin'i Nantenaina e? Ka ty izy tsy hita maty tsy hita velona ty ko! Hmm. Ndry koa anie ky te handany fisainana amin'ny olona efa tsy miasa saina ndry eo e. Raha tena tia an-dry iny nantenaina iny a, mba manome signe kely ihany ao anatin'ny iray andro hoe mbola velona tsara any. Ndry mihitsy anie ky no efa ataony tsisy dikany amin'izany e. Ka iza anie ky milaza fa sahirana foana e. Fa sahirana ohatran'ny inona loatra izy ry kala no tsy hahavita mandefa message an-dry na dia indray isan'andro ary a. Ah, tsy haiko intsony akia, tsy haiko. Ndao mihitsy aloha tsika sy ndry hisakafo kely ato ka. Sady mino aho izao fa tsara be ny sakafo ato. Dia rehefa mba mivoaka avy ato dia mba miramirana amin'izay koa ndry fa tsy manao malazo be ohatran'io eto foana. Lasa tsisy fafiny amin'ilay fijerena tsena mihitsy. Ka za koa anie efa niteny hoe tsy nazoto aho androany fa ndry no mbola nanery anah handeha teo e. Hum, ny ohatran'izao ry kala ny fanalana sorisory a. Aiza ry kala izany? Fa aiza ho aiza aloha tsika sy ndry no hipetraka e? Aleo kely ery anatinatiny ery a. Ndao ary e. Try. Nantenaina? Fanaja marina. Ah, manahoana Nantenaina? Manahoana marina aloha nareo roa vavy e? Salama izay e. Fa ianao ity taiza foana e? An? Ary izany raha mba misy handrenesana an'izay momba anao mihitsy. Tsy efa niteny kosa ve hoe sahirana e? Ka na dia izany aza ve e? Dia tena hoe tsy mandeha mihitsy izany ny telefaoninanao? Mino kosa aho fa mba hitanao ihany ireny message-ko ireny rehefa mamelona telefaonina ianao fa. Aza dia mila vaniny aty imason'olona aty re ry Fanaja a! Hita ho'ako, ary mipetraka koa kia ka! Tonga dia hoe mipetraka izany fa tsy ho eny amin'ilay noeritreretina intsony tsika sy ndry. Eo mipetraha nareo e! Dia izay noeritreretina atao atao fa aza mila vaniny eo ka! Io ny menu ry kala a! Raiso dia jereo izay tiana. Hihinan-kanina izao ny atao ato aloha fa avy eo nareo mitsam a, miresaka momba anareo indray. Fa zao ry Fanaja a! Mba aza atao fanao mihitsy ireny ataonao androany ireny fa tena tsy zakako ka! Azafady re a, ianao koa. Sady tsy nisy afa-tsy Mialy anie no naheno ny resatsika teo e! Ka na iza rery na iza rery rehefa misy olona hafa fotsiny eo dia tsy tiako ny any ohatran'ireny e! Azafady ho ahy ianao koa izany. Miasa saina be loatra amin'lah anie aho e! Izay no nahatonga anah tonga dia niteny vao nahita an'lah teo. Hay ve! Fa mba mandeha tsara ihany ve ny fianaran'lah ao e? Ohatran'ny tsy niakatra tany mihitsy ialahy tamin'iny herinandro iny an! Koa efa fantatrao aza hoe tsy tany ako inona no mbola anontanianao hoe mandeha tsara sa ahoana ka? Fa inona anefa ilay tena antony tsy mahatafiakatra an'lah any am-pianarana mihitsy e? An? Tady asa ary Fanaja a! Aleo be an'le mianatra ka. Dia tena izany mihitsy ve ny zavatra tena manahirana anao indrindra ka tsy hahavitanao na dia ny miresaka fotoana fohy amiko ary? Na dia mba ny hoe hanoratra hafatra iray ho ahy anatin'ny iray andro dia tsy vitanao intsony? Dia efa maninona koa ny mankaleo anao ny mianatra ka? Efa mba hanomana licence anie ianao ry nantenaina e! Ka rehefa makaleo ry Fanatsa dia makaleo ah! Sa za mihitsy no makaleo? Le ty e! Fa nisy niteny an'izany koa ve teo e? Resaka fianarana zao no lazaiko anao mankaleo ahy eto. Ka ohatry ny hodianao fanina tsinona ilay fanontaniako voalohany ko! Mody tonga dia iny no navalinao teo? Fa sao dia heverinao fa moramora ary ity mitady asa amin'izao fotoana ity ry Fanaja a! Sady efa tonga ianao ity e! Zay fa heverina e! Dia tsy handroso kory izany ianao? Za tsy handroso e! Eny ary e! Efa mba hitan-dry ihany nga lery? Ie, nifanena izay tamin'ny faramparan'ny herinandro iny. Nga? Dia inona hono ny antony tena tsy nianaran'i Lery taty mihitsy ka? Sa tsy nanontany an'izany ve ndry? Izany koa ve lesy ry Ary dia tsy ho anontaniako a! Tena nanontaniako mihitsy izy. Dia inona hono izany no tsy niakarany ka? Sioka. Lazainy fa leo be an'ilay mianatra hono izy e! Aleony mitady asa. Andry kako. Ka tena mitady asa marina ve lery sa hoe variana mandany andro any amin'ny firevena any e? Oay, azafady aloha, haiko hoe olon-tian-dry iny fa tena ohatran'ny tsy matiko lolo izany ilay izy ka. Na za koa ary anie ry Ary mba mieritreritra an'izany ihany e. Eny e, ny taty am-pianarana koa ohatry ny efa tsy dia nampazoto an'i lery efa hatry ny elaela ihany ko. Nareo marina ve aloha efa mba milamina tsara e? An? Eh, inona moa no milamina tsara eo e? Fa ahoana ry Fanaja? Tsy efa mba niresaka ihany ve nareo raha tafahoana tamiko izany ko? Ka ny resaka ve moa tsy hiresaka e? Fa ny fantatro fotsiny dia mangatsiaka ny fitiavanay ry Aro a! Fa inona no tena olana aminareo ireto ry Fanaja? Ah, tsy haiko re a! Ny fantatro fotsiny dia izay, mangatsiaka ny fitiavanay roa amin'izao. Hum, mila mifampiresaka tsara aloha nareo roa ireto ka. Tadiavo izay marimaritra iraisana ry Fanaja fa mety zavatra bitika kely fotsiny anie no ao ambadik'izany e. Ka na ny miresaka amin'ny nantenaina aza anie efa lasa manahirana mihitsy e. Tena lasa masiaka be izy. Tsy vao izao izany fa efa ela ihany. Asa hatramin'ny nahatsapako ny fiovany angamba. Hum, tadiavo ihany aloha izay zavatra mety hitan-dry fa hamerina sy hamelona indray ny fifandraisanareo ry Fanaja. Io no tena miantoka ny ho fizotran'io fitiavanareo io. Raha any amin'ny fifandraisana no tsy zarizary dia hum, tsy hanjary mihitsy koa izany io ka. Efa miezaka re za ry Aro a! Raha ny fitiavako an'i Nantenaina, vonona amin'ny zavatra rehetra hiezonana ny fitiavanay aho. Fa izy nefa mba ahoana? An? Odry, fa mianatra zany ry ty sa mandefa amroa e? Aa, dada koa manaitra ka. Ka iny ve moa ny paozin-dry tsy ho taitry ndry? Na ny fandalovako aza tsy henondry akory. Mba variana kely fotsiny re ary dada. Variana kely sa tena variana be mihitsy e? Sady variana foana mihitsy koa tato atoko. Hanomboka indray koa dada sy ny menomenona. Eo dia lasa saina eo dia iny telefona iny natao tsara dinika eo foana. Ny kahie mivelatra eo anoloanao amin'izay a. Ianao indray ny jereny. Marina moa? Aa, aoka izay ry dada ka. Hita avy izany ko. Fa misy olana angaha ry Fanaja a? Indrindra aminareo sy Nantenaina? Sao ka izany mantsy no mahalasalasa am-boroan-dry lava eo. Tsy tena misy olana be manahoana izay fa. Izany hoe misy olana ihany izany? Eny e, misy ihany moa izany. Ka inona e lazao? Zavatra tsy mba mety milamina mihitsy angaha no dia mahalasa vinany an-dry isan'andro isan'andro ohatran'izao ka. Za anie no tsy miteny fa efa tsikaritro mihitsy ndry varimbariana lava io tato ho ato e, marina e. Malahelo azy aho re ry dada ny tena marina. Odry, fa tsy olona hitandreny ankatso eny foana angaha izy iny ka vao tonga aty an-trano ndry dia malahelo an'azy e, an? Sioka. Tsy mahita anazy any izany intsony aho e. Ahoana? Efa herinandro maromaro izy izay no tsy nianatra fa aleony hono mitady asa amin'izay. Hitako ny manjonitra lava ny zanako vaviko. Ho zara raha hitany nantenaina tanteraka mihitsy aza ka raha izany mantsy fa sady tsy mianatra intsony izy izany no mbola hiasa koa. Shii, nen'i dada koa izany. Ka marina akia izany ha. Aiza e? Efa mody tsy mahita intsony koa ve ry ty e? Tsy ezako ary izany e. Oay dia dia hay ve raha nantenaina e? Dia ahoana ry bainina? Ah, Zao mody hodianareo fanina zao. Tsy aiza kosa rangahy, tsy hoe mody fanina fa tsy hitako mihitsy kosa rangahy ianao a. Eh, Somary manaonao dimaika izay koa mantsy ka. Ah, Tsy koa zany e, ah, fa maika ho aiza hono zany ka. Tsy hoe tena maika be ho aiza lesy fa andeha hody aho io a. Dia mba mandeha mafimafy kely fotsiny fa efa te haka aina any an-tranoko. Ay ve, ah, ka raha zany Maninona moa raha mba mifandom-bera kely alohan'ny hodiana any? Hanomboka indray ialahy ry Nantenaina a! Elah anie ry tika tsy hanaiky eo raha tsy mamy raha vao mandraindray kely eo e! Andao letsy a! Arofy ny entakelin'ny lahy dia andao ka! Humm! Tena tsy poince izany ry Nantenaina a! Tsisy ho adalain'lah amin'ny fitaritana an'lah handeha hody eo ndraiky. Sady tena aleo mihitsy aloha elah rangahy ry bainina fa misy examen ho atrehana koa anie zay rahampitso ka tsy afaka mbola hanatitra an'lah aiza sy aiza eo indray raha tratra alina eo e. Zay indray le ty a! Kamo fotsiny aho hoe rangahy dia vita a! Ze fandraisan'lah azy koa aloha rangahy fa ze lazaiko an'lah zay anie tena marina ity e. Ze androany kely io indray elah mba. Aza mifampikafara eo lesy ry bainina a! Amin'ny manaraka izany fa tsy androany aloha. Ialahy mahazo revy efa hay ihany fa tsy miala mihitsy raha tsy mamy velona ohatran'ireny inona ireny ko. Hisotro koa ve aho amin'lah dia hampangididy ny tendako fotsiny fa tsy hanao izay hahafa-po ahy e? Hum, ka izay indrindra mantsy ka. Aleo lesy ry bainina tena mba amin'ny manaraka aloha. Tena kosa e, rehefa mba manam-potoana holaniana iarahana misotro amin'lah iny aho na manatitra an'lah aza tsisy quoi mihitsy ka. Sûr koa e! Tony koa letsy ohatran'ireny bandy manao robe ireny le. Zay rangahy aloha ry bainina fa maika a! Ok e! Ss. Iza indray koa ary izany manako-taba olona miaina milamina aty izany le ty e? Fanaja. Manahoana elah? Ah, salama ako. Ary inona koa ty tonga tsy mampilaza ity ka? Ka mba te hahita an'lah re ah. Elah efa tsy tratra antso mihitsy. Ay ve. Eh, ka dia hiverina ho tsy ho ela zany ianao io matoa mitonatonana fotsiny amin'izao ka. Ah, ndray ry nantenaina. Dia izany ve no mba lazainao nefa ny za ary mba tonga aty? Tena tsy mahafaly an'lah mihitsy izany ny mahita anah. Eh, ka mbola hisy aleha ary Fanaja a! Izay no itenenako fa hiverina tsy ho ela aty akory izany ianao ko. Eh, tsy hainao akory izay programa aty fa tonga dia mitonatonana fotsiny ko. Fa ho aiza anefa ialahy e? Ataonao inona izany e? Dia tsy afaka miaraka Tsy izany. afaka ko. Za nefa zao mba tsy nianatra androany dia izay no mba nandehanako aty. Fa hiaraka amiko aiza koa nefa ianao e? Sao heverinao fa handehandeha fotsiny amin'izao aho za fa andeha hanao entretien aho io. Hay kosa, Oui, tsara oui. be kosa izany ko. Faly be aho. Za aloha matoky fa vitan'lah io e. Ary tsy mba hampandrosoan'lah mihitsy nga za e? Sa efa te handeha mihitsy ianao io? Tonga dia midirako. Eh, hiomana kely aho dia handeha e. Sioka. Ao ary fa miara-mivoaka amin'lah avy eo e. Na mety be koa anie raha endrasako ato elah dia sady mikarakara sakafo atoandro aho e. Amin'izay rehefa tonga avy any elah dia. Ah, mbola tsy haiko ry Fanaja a. Ah, mbola tsisy fantatro mihitsy izay lera hiverenako eo aza. Ry Fanaja! Oay! Hay ve hiaro e! Haha! Manaitra koa ialahy ty. Fa inona koa ty ohatran'ny mandeha jonjona fotsiny ety an-dalana ity ry Fanaja? Tena tsy ao mihitsy akory ary ndry zaniko. Aa, tena variana be re aa. Mitandremo ihany ry Fanaja fa raha voadonan'ny fiara ety amin'izao anie ndry ka fa misy inona aloha e, an? Hum, tsisy inona ka. Aza mandainga koa ry Fanaja. Zao ve mahazo an-dry ety an-dalana ety dia hoe tsisy ninininona? Eh, lasalasa saina ny aminay sy nantenaina fotsiny re an, tena marina. Dia inona izao no tadiavina tsy hizarana an'izany eo fa hanafenana? An? Fa inona indray moa izany ny olanareo ireto ka? Ka avy any aminazy nge za io e. Sahady ve ry Fanaja? Andro vao amin'ny 9 maraina anie izao e! Ka za aza vao tonga kely dia nandeha izy fa mbola misy entretien ho ataony hono androaniko. Dia inona izany ilay mahavery fanahy be an-dry ohatran'io ety an-dalana ety ka? Aa, ka tsy haiko ry Ari na marina izany na tsia ka. Ohatray. Dia mieritreritra izany ndry fa mandainga lery izay no mahalasa saina be an-dry io. Fa angaha moa tsy efa niteny an-dry momba an'izany fitadiavana azy izany lery e? Eny e, efa niteny izy fa. Misy inona? Aa, tena hafahafa mihitsy izy ry Aro a. Tsy azoko. Tsy mba nahafaly azy akory na dia nahita nahatonga nitsidika anazy tany ary raha izay fotoana ela tsy nihaonanay izay. Hum, ka sao dia mba efa maika ny handeha kosa aza izy ohatra e. Ka tsy mandà an'izany aho e. Nefa mba nilaza niandry azy tao an-tranony aho fa izy tsy nety akory. Izay? Sosotra tamiko izany aza izy fa tonga tsy nampilaza hono aho. Asa mety misy antony koa ngamba sao ho tratran'ny tsy ampoiziny ao izy raha tonga tamiko any aminy aho. Hay ve nisy an'izany e? Ody lesy ry Nantenaina a! Fanarivo ve ry ty lasa adala a? Inona ary ty mihorakoraka ato am-baravarana ity? Le ty koa lesy. Midiry ialahy fa manala baraka ka. Oh, hay lesy le. Ela lesy aho zany tsy tato amin'ny lahy tatoko. Na za aza mba gaga amin'ity fahatongavan'ny lahy aty ty ko. Hatramin'ny tsy niakarako tany am-pianarana tany intsony mantsy tsy mbola nilatsaka taty mihitsy ialahy raha tsy zoko. Ah, tsy zany lesy ry Bainina fa misy resaka kely mba tiako atao amin'ny lahy zay no tena marina. Zay koa ne no tena hahatongavako io e. Fa resaka inona ry ty a? Resaka hinanan-kanina ve aloha sa resaka hampirevina e? Hanomboka indray koa le ty sy le revirevy foana vao hoe. Ka tonga de teneno ze tenenin'ny lahy rangaha. Zao ary e, zao ary e. Momba ny fanaja lesy ry Bainina no tena hahatongavako aty a. Fa momba ny fanaja ahoana e? Maninona ny fanaja ka? Hanambady lisany e? Tsy mba mampalahelo an'lah mihitsy ve ity ny zanak'olona iny a? Maninona izy no te hampijalian'lah ohatran'ireny inona ireny? Ekala indray izao ny be tati-bolana tany amin'ny lahy tany izany a! Dia mipenipenina lava amin'ny lahy mihitsy ve lesy le zanak'olona le. Ka antsika bogosy e! Oh ry Bainina! Oh ry Bainina! Tena miasa saina lava amin'ny lahy mihitsy anie ry ity le zanak'olona tsy mba asian'lah vidiny akory e! Inona ary moa no tokony hidiran'ny lahy amin'izany e? Hum, zao le sœur Bainina te hampieritreritra kely an'lah fotsiny aho amin'ny fitondran'ny lahy anazy iny e. Fa maninona lah raha mankany amin'ny mialy ka? Sa hoe hitan'lah koa fa tena tia an'lah le zanak'olona dia ataon'lah tsinontsinona ohatran'izany ka? Maninona lty raha mba tsy ampijaliana ohatr'izany le zanak'olona raha sanatria ka tsy tiana? Sûr ialahy fa be sermon be e! Tena ela mihitsy ianao izany tsy nandalo taty aminay taty a. Eh, tena sahirana re ry dada Mifanaja a. Hmm. Ka manahoana izao fitadiavana azy izao? Efa niresadresahan'i Fanaja tamiko ihany mantsy e. Eh, mbola tsy nisy nahatafidirana aloha hatreto e. Eh, ny ao aoriana ao no tsy haiko. Ary ela koa i Fanaja izany ka. Ô Fanaja! Fanaja! Miandry an-dry ato anie nantenaina e! Efa haiko re ry dada, efa tamy aho e! Tsy hay hoe inona mampilentika ela be any an'efitranonareo any. Manao ahoana Antenaina? Bonjour ny anjely keliko. Ary fa misy inona no toa tonga tampoka be aty an-trano ialahy? Ndry koa retsy. Saika haka anao fotsiny aho fa mba te hiaraka hivoaboaka kely amin-driko. An? Hivoaka? Eny hoa. Sa tsy afaka ndry? Tsy hoe tsy afaka fa gaga fotsiny ako. Fa inona koa ary no nahazo an'i Nantenaina ity no toa tonga tampoka aty dia avy eo indray koa hoe mbola hitondra anay hivoaka. Fa toa ilaozan-dry mihanahana fotsiny eo indray e. Sa tsy mila miomana intsony? Sioka. Efa harivariva ihany anie izao ry Nantenaina e. Ka tsy ela be anie tsika ny any e. Eny ary e. Ndraso fa haka akanjo mafana vetivety aho dia handeha tsika. Aza ela ny malalako a. Haka an'izay fotsiny aho e. Eny ary e. Fa tsy azoko ka. Elah nilaza hoe hivoaka kely ny elana tany aminay nefa toa aty an-tranon'i Landry antsika no mandeha. Fa tsy efa nivoaka tany aminareo aza ve tsika vao tonga taty e? Sa heverinao ho tongatonga ho azy taty fotsiny tsika e? Ka ohatran'ny tsy azoko mihitsy ko. Naninona raha tany an-trano ihany izany raha hoe miala trano dia miditra an-tranoko? Lety, ka tsy izany koa rangaha fa misy resaka tsy tiako ho henon'ny rabainonareo ny tena marina a! An? Fa resaka inona? Fa iza moa no niteny anao hoe tantarao any amin'ny Aro any ny fiainantsika sy ianao ka? Fa mitantara amin'ny Aro ny fiainantsika ahoana e? Tsy azoko. Aza modianao fanina ry Fanaja a! Ka. Zay aloha ry Fanaja mba azo ianarana fosa fisaina any aman'olona any a! Kay! Rehefa fiainantsika sy ianao dia aoka ho antsika sy ianao irery a! Fa inona koa ty ataon'lah ty e? F'efa iny felaka iny ko inona ahoana e? Fa maninona no tonga dia felahanao ohatr'izany fa tsy mba avelanao hanazava akory? Ka tsy tiako rangahy ny fikanao ô! Ty tena manirikiry mihitsy. Kay! Kay! Ory nantenaina! Inona ihany e? Tsy ilaiko intsony ny maheno iny resaka ohatry ny nataonao tamin'ny aro tamiko ireny a! Ka zany hoa! Marina hoa! Fanaja! Fanaja, efa vonona eo ange ny sakafo e! Fa tsy sakafo? Tsy hihinana fa mazotoa dada e! Efa voky tany amin'izay nalehany tany koa angaha kalo ty? Amin'ny fomba ahoana koa ny andeha hivoahako any ry dada ity tarehiko manga mifelaka ity? Fanaja! Fanaja! Oay! Fa ahoana ry dada? Raisao ihany aloha ity sakafonao ity fa sendra noana amin'ny alina tamiko eo ianao raha tena tsy hinana mihitsy ka. Ah, aoka re izao a! Tsy noho izany aho fa aza matahotra ianao e! Na mankany an-dakozia raha ohatra ka. Ko inona no tsy tonga dia andraisana an'ity eto e? Ka. Fa inona no mampalaina an-dry hivoaka ao e? Efa raisina eto am-baravarana eto fotsiny sisa ity dia mbola. Sioka. Ka zany ry dada efa ety am-pandriana dia kamo be aho hitsangana e. Ah, miaiky an-dry ity koa aho ka. Azafady re ry dada, tsy maninona fa aoka izao e. Eny ary e. Apetrako an-dakozia eo ihany raha mitady sakafo ndry amin'ny alina. Ie, misaotra betsaka dada a. Zay fa soava-mandry e. Ie, bonne nuit dada. Dia zay sy zay ky no nahazo anah. Andrekaky ô! Ô ry kala, fa toa tena mangana be mihitsy anie e! Aza miteny mafy be eo aloha ndry sao dia henon'i Dada eo raha sendra mandalo tampoka ao an-dalantsara ao izy ka. Fa mbola tsy hitany izany io? Mbola tsy hitany io fa ahoana akia ny hampisehoako an'io aminazy amin-dry a? Ô ry kala, dia ilety be lato an'efitra ato mandra-pahoviana izany dry io e! Mandra-pahafaka io mangana io ve? Koa tsy manana zavatra atao kia! Ko ndry aza milaza fa manafina an'io any dadanareo ko! Ahoana izany no tsy ahitany an'io? Ny androany aloha manao izay tsy hifanenako be amin'i dada fotsiny aho. Tamin'ny sakafo maraina izao nanao taraiky mihitsy aho dia tsy tafiaraka ny sakafo izay. Fa ho takotakomana io dia mba tsy tsikaritra amin'ny be koa e! Tsy hiresaka ela be aminy mihitsy aho aloha mandra-pahafaka an'io. Hum hum! Fa dia raharaha koa akia ny an-dry ka! Fa inona ilay tena olana tany e? Ka tsy haiko hoa izay resaka nataon'i Hary taminy tany. Fa izay resaka izay izany no nahatezitra azy? Mety tsy dia le resaka loatra angamba akia fa za mitantara ny fiainany amin'olona hono nefa tsy hitako izay hoe fiainana iny tantaraiko be tany. Ny ndry koa angamba no efa te hamono mihitsy ka. Fanaja! Fanaja! Yap! Hay! Efa hatraiza aky iny nanenjika an-driko. Saika tsy tratrako mihitsy aza nefa nahatsoina koa raha maheno akory. Tena azafady lesy fa tena tsy naheno an'izany mihitsy aho ka. Ohatry e! Ary fa maninona koa ity tarehy mangana be ity ry Fanaja? Nidona tamin'ny zavatra angaha sa naninona? Hum, mahamenatra re ry Aro a. Andriakako fa ahoana e? Fa ahoana hoa e? Maninona? Fa inona ny resaka nataonao tamin'i Nantenaina? Resaka nataoko tamin'i Nantenaina? Ie. Ah, mba nampieritreritra kely an'i Lery fotsiny aho amin'ilay fihetsiny ataony amin-dry sy ilay fitondrany an-driko. Mampalahelo ahy loatra mantsy ndriko. Dia hitanao? Maninona? Izay ny fototro io amin'ny tarehiko io. Aa? Tsy azoko ry Fanaja, fototro io ahoana? Aa, tena tsy te hiresaka anao ny amin'izany aho nefa tsy maintsy holazaiko mba hisorohana ny any afara e. O ry Fanaja, tena tsy raha azoko tsara dia tsy azoko mihitsy izay lazain-dry, hazavao tsara aloha. Sioka. Ka tsy tiany nantenaina ry Aro ianao miresaka momba an'izany fitondrany anà sy ny tariny izany aminy a. Andriakako a. Eny e, tsaroako aloha fa ohatran'ny somary nahatezitra an'i Lery ihany ilay resako tamin'ny farany iny ko. Raisiny ho mitantara ny fiainanay aminao aho ary izany no nanaparany ny hatezerana. Raha azoko tsara izany dia ny vononoan'i Lery izany ry no nahatonga an'io? Voalazanao e. Felaka variraraka ny ainy nataony tamiko ry Aro e. Kay kosa ry ty. Hmm, tena efa mihoatra ny fefy kosa rangahy raha resaka fikasihan-tanana izany Fanaja. Fa ny angatahako aminao ry Aro dia aza mba manao resaka ohatr'izany aminy intsony ianao any a. Ody, ary inona koa ty mahataitra an-dry mahita anà, a? Sahala amin'ireny mahita inona ireny? Ka neveriko fa mbola tsy tato dadako. Fa ndry ve miasa saina e? An? Noheverin-dry fa mbola tsy tatahoana nefa trano nidiran-dry aza efa mivoha. Misy ankoatra antsika mianaka angaha manana ny fanalahidin'ny trano? Sa lazao fa namoha trano indray koa ndry niditra teo? Hum, dada koa zany dia masiaka be ka. Mba tsy tandriko fotsiny re a. Eh, mitandry tandrema ihany ry Fanaja fa tena ohatra mitady ho verivery fanahy foana a. Io indray koa dada. Zany no marina ko. Ah, aleo aloha aho any an'efitro vetivety e. Rehefa avy eo aho manao ny sakafontsika hariva. Ah, fa aoka aloha. Sioka. Ah, fa maninona eo amin'ny tarehin-dry io izany? Ao e! Ao e! Ah? Fa maninona ity tarehy ity ry Fanaja? Fa maninona ity tarehin-dry ity? Ka nidona tatsy amin'ny fandrianako tatsy tamin'ny maraina re io a. Ao tsara aho e! Ry lanitra ô! Dia mangana ohatran'io mihitsy ve? Ka nidona mafy be anie ilay izy e. Niondrika saika hijery kiraro tao ambany fandriana aho dia. Mba mitandrema ihany retsy a! Jereo ity izy. Eny re ry dada fa sendra mba tsy tandrotandroko fotsiny nge io e. Ka tsy marary izao? Marary kely fotsiny ka, fa tsy maninona io re a. Mba lanjalanjao ihany koa ity varimbariana lava ity fa sao dia ahitana loza ka. Iza no mahita raha sady lasa sainy ry ny manao an'izany zavatra izany dia midona amin'ny riram-pandriana eo? Aa, tsisy an'izany re fa dada koa izany. F'hita fa izany ko. Nantenaina ô? Ah, tonga dia inona e? Tsy mba tian'i Langa raha mandeha kely any amin'ny restaurant aloha tsika. Ah, restaurant restaurant inona fa mbola maika ary Fanaja a! Efa hoe anaty anao fotsiny aho za dia zay ko. Shh, nantenaina koa izany dia maika foana. Tsy mba misy fotoana manokana voatokana ho antsika sela mihitsy ve lesy fa dia. Hanomboka indray a! Fa hita fa marina izany ko. Io aza ialahy dia saika tsy nety haka aty am-pianarana mihitsy. Fa tsy efa isan'ny fotoana atokana ho anao aza ve izao za maka anao dia andeha hanatitra anao izao e? Ka mbola inona ihany ka? Ka za anie hoa mba te hanana fotoana elaela iarahana amin'lah e. Nen'lah tsotsorina amin'izany fotsiny. Fa hiaraka an'inona ary e? Ho inona koa izay miara-dalana fotsiny ohatr'izao e? Izany aza mba hoe hiaraka hisakafo dia elah tsy mety akory. Fa mazava aminao ve aloha le hoe za maika e? Ary tsy efa hainao moa fa na io fotoana nakana anao taty io aza saika tsy nananako. Tsia, ananana ihany ny fotoana fa no ahy fotsiny no tsy misy e. Lety, aza mba mampihetsika ny haromotako ety imason'olona ety ry Fanaja a! Efa miteny anao foana aho fa za aza anaovana resaka ohatr'izany rehefa imasom-bahoaka. Ka hiandry anao aiza ary aho vao hiteny anao an'izany e? Zao elah zao no afaka resahako. Zao ihany koa aho no mba mahita an'lah ary efa haiko fa tsy ho tafaresaka amin'lah intsony aho raha tsy afaka andro maromaro raha tahiny ka mbola hahita an'lah indray. Nen'lah sady tsy hafatra no tsy antso fa dia milety be lany foana firy andro. Fa toa lasa misimisy vava mihitsy anie ry kala Fanaja izany e! Tsy misimisy vava izany ary nantenaina fa milaza aminao ny fiainantsika fotsiny aho. Milaza aminao marina aho. Mba normal ve izany aminao e? Ze andraisanao azy ihany rangaha a! Tsy te hanapatra ny hasorenako aminao eto amin'izany vavanao izany eto koa afatsy. Resaka tsotra izany ataoko anao izany e! Fitenenana tsotra fotsiny izany. Izany ve dia tokony hahatezitra? Fa hono akia ry Fanaja. Ahoana akia? Fa ndry ity ve izany dia tsy leo an'iny lehilahy iny mihitsy e? Hanomboka indray koa miala izany teny izany ka. Fa ndry ve tsy mba mahita teny hafa ankoatr'izany mihitsy e? Ka inona ary no tadiavin-dry teneniko an-dry eo e? Rehefa ataon'ny olona tsinontsinona ve ry kala tsy aleo miala? Aa ka tiako ki izy a! Dia na vonoina ohatran'izao foana aza dia ao. Ho lasa fahazarany amin'izay mantsy izany ity mikasi-tanana an-dry ity raha ny azoko tsara a! Ka mifamaly kely fotsiny nge izay e! Dia fifamaliana fotsiny ve ki dia hitan-dry fa rariny hamonoana an-dry izany? Aa! Aza mbola hanaovan-dry moral be eto koa aloha ka! Ee! Dia ahoana indray izany izao nitondran-dry an'io mason-dry mangana be io hody any aminareo any? Lazaina fa naninona indray io rehefa hitan'i dadanareo? Fa mialy ve izany dia tsy mba hitady vahaolana ho anà mihitsy aloha fa ny handatsa foana ny ataon-dry? Ka ny vahaolana omena an-dry ary anie tsy rarahin-dry akory e! Le hoe hisaraka aminy? Fa inona indray? Vahaolana amin'ity masoko mangana ity ny angatahako amin-dry. Za tsy maintsy hody tsinona. Jereo amin'izany ary moa ko. Andao any an-trano aloha dia hita eo raha misy azo atao amin'io e! Efa mihariva be ny akia ny andro e! Sao dia tratra alina be any raha mbola ho any aminareo koa. Ka inona ary no tadiavin-dry ataoko amin'io ety an-dalana ety e? Ndao aloha sady handeha ihany fa tsy hahita vahaolana eny an-dalana eny ve e? Fanaja, mba amboary kely aloha ty e. Oay dada. Fa inona koa ty mampikoropaka be an-dry ty e? Aa, tsisy n'inona ka. Ka Tapitapika eo vao niditra aho dia mody lasa nankeo amin'io armoire io. Ka misy akanjo tokony ho tadiaviko dia tadidiko tampoka indray. Ka ambary vetivety aloha ity zavatra ity e. Rehefa avy eo ndry mitady an'izany milamina. Fa inona anefa izany e? Ka ndry aza tsy mijery anah aty akoriko. Ty telefonako ty mba amboary kely aloha ka. Fa naninona koa ty e? Fanaja, aza masosotra eo ndry fa ty jereo fa tsy mifanontaniana foana na sesisesika eo, nefa sady tsy mandray an'ilay izy akory. Ka zany eo aho mbola mitady. Afaka mitady an'izany foana ndry avy eo fa aza masosotra akia. Apetrao eo ary fa jereko rehefa avy eo e. Mbola alaiko maika ange ty ry Fanaja e. Zany akanjondry izany na ilaina faran'izay maika aza tsy rahampitso. Sh dada koa zany e. Ndry mihitsy no tsy azoko. Ento aty ary e. Dia inona kosa ity mampiondrikondrika ity? Ka. Ry lanitra ô, ry Fanaja! Fa naninona indray koa ity maso e? An? Ka. Mino aho fa tsy fandriana intsony kosa no nahatonga an'io a! Eny e, tsy fandriana. Fa naninona io? Iza no namono an-dry ary taiza? Ary io no mody afenina amiko eo dia mody hoe mitady akanjo a! Ka tsy izany ry dada fa. Fa inona e? Ary aiza andaingana a? Ka nisy famaliana izay ho azy izay tsy nantenaina dia. Dia novonoiny ry? Ka nety katezerana loatra tamin'ilay famaliana angamba izy ry dada dia. Dia mbola omen-dry rariny ihany ve izy e? Ka. Mbola tsy vady akory dia efa zao, mbola aiza izany raha any an-tokantrano? Mba sendra nety nifoha re izy ry dada. Ary mino aho fa tsy fandriana izany no navoan-dry ilay indray mandeha iny fa mety efa iny koa izany no nanao an'izany. Tena mifona re za ry dada. Hein! Mila fiheverana izao ry Fanaja. Tsy mety amin'izao kosa aa. Aleo re fa mbola hifampiresaka mihitsy izay a. Koa efa fanindroany anie izao e. Hum, tsy mety an'izao mihitsy hoa za. Mbola tsy vady akory ve dia efa mahakasi-tanana anao ohatran'izao? Aa, dada. Mbola namelona anao angaha iny no efa samy mikasi-tanana anao ohatran'izao? Dia inona izany no tian'i dada ataoko? Huh, aza atao mahita an'iny aho fa mahazo amiko iny. Ary ialao any koa rehefa hita fa mpamono e! Manahoana Mialy? Oay, nantenaina koa manaitra a! Manahoana? Varimbariana ny lavitra mihitsy dia tsy mahita any ambanin'ny masoko. Inona koa izao ny lavitra nahavariana anah eo fa mba tsy hitako fotsiny ianao e. Dia ahoana hono e? Avy aiza izany? Avy nijerijery akanjo tatsy amin'ilay botika tatsy aho dia andeha hodiko. Hay fa tsy maika intsony izany e. Maika hody ka. Tsy aleo ve tsika sy Ndry ry Mialy mba hiaraka hisakafo kely ery raha izany e? Hiaraka hisakafo aiza koa moa izany tsika ity? Eh, tsy haiko. Ohatra hoe hijerijery resto tsaratsara any fotsiny tsika ko. Dia ahoana re izany e? Ah, andao re fa inona ary ity e? Ah, ka. Sao manahirana koa anie lesy izany e? Eh, inona koa ary ny hanahirana amin'izany eo? Sa tsy mazoto ndry? Hazoto ve moa tsy hazoto fa. Eh, ka andao ary fa misimisy ao be ny any e. Dia aiza izany? Ah, andao entiko any amin'le milay be ireny ndry e. Ah, sady olona manja kely sy forme be ohatran'izao ve ndry dia tsy mba mendrika an'izany e. Zany a. Fanaja! Ry Fanaja! Iary fa ino ty mihazakazaka be ty e? Fa ahoana fa toa ohatry ny mitsotsoka be zany koa ndry e? Odindry tsy ianao akory ve kiny fa zay ary mba efa mitabataba ohatry ny renininy ireny? Maimaika kely fotsiny re aho fa azafady e. Tena zany ve ny marina e? Fa heverinao fa inona indray? Sao dia ndry nefa tsy tia hiresaka amiko intsony ka. Sady hatramin'ny oviana koa moa izany nareo ity lasa manao solomaso mainty be ohatran'izao ry Fanaja? Hein? Olona andeha hianatra ve dia manao an'itony? Ka somary tsy dia mazaka an'ilay masoandro ny masoko tato ho ato dia izay ny antony hanaovako an'io e. Hay ve e! Fa ao aloha e, esory kely aloha dia rehefa avy eo indray verenandry hanaovana fa ohatry ny hafahafa be izany ilay miresaka amin-dry takon'ilay izy aoko. Aa fa maninona koa zao zao e? Hum, esory aloha rangahy ry Fanaja a! E, hiaro eto aty iny a! Fanaja? Fa naninona ity masondry ity? Ary toa mangana be sahala an'ireny inona ireny anie izany e! Mba eto aty moa iny solomaso iny ry Aro a! Hum, omeko an-dry ihany ity rehefa voavalin-dry ny fanontaniako. Sa ilay tsy mahazaka masoandro koa no nahatonga an'io mangana be io? Sao dia mba samy manana ny masoandrony lazainy tsy zakany koa mantsy ny olona ry Fanaja a! Ka efa hainao koa anie ny nahatonga an'io fa ianao no mbola te hanontany anah eo e. Jegako, nantenaina ve? Ie. Dia tandremo indray sao hoe mandeha miteny azy ihany fa za indray no lazainy fa be tantara ny fiainanay aminao eo. Hein, te hanafina an'io izany no mahatonga an-dry mitsotsoka be anah? Ô ry Fanaja, tena mba asio fiheverana ihany aloha na dia izany aza. Tena ohatran'ny mitady ho lasa fahazarana mihitsy anie izany ilay mikasi-tanana an-dry e. Ary andeha ho aiza ny izany? Andeha kely ho any amin'ny Nantenaina any ary dada. Fa mbola tsy fay angaha e? Tsia, dada koa izany. Dia misimisy ifamalinana indray dia mangana mody avy eo. Dia hoe nidona tamin'inona indray? Aa, dada koa rangaha. Angaha dia tsy maintsy hifamaly foana ny olona fa zany ve ny irarianareo anay e? Odry, fa naniran'izany an-dry angaha ireny ndry efa mangana impiry ireny? Ka efa resahako izy e. Eny hoa, anareo io. Rehefa tsy hay hatory dia ndao, ndao e! Fa maninona koa nefa zao raha tsy manao fiteny ohatr'izany e? Dia le efa lehibe dia ataovy izay mety e! Nareo efa tiana arovana indray ramatoa ty no avo vava. Iza zao ny avo vava amin'i dada eo fa mba miteny fotsiny aho. Eny hoa! Raha tsy hatramin'ny an-dehibe angamba ny anareo tsy hahafay. Ah, dada koa zany. Chut! Aleo aho handeha ka. Ndao fa lalana e! Dia hafaro tsara iny fa raha maninona maninona any ianao dia toriko iny a! Mba aza anaovana an'izany moa re ary dada, marina e! Za maninona e! Manafatra anao fotsiny aho. Aleo aho handeha e! Sao dia hifamaly eto koa ny hiafarantsika mianaka. Olona efa ohatran'ny reny nataony ka tsy hitako ny mbola irahana aminy. Zay ry dada ka! Mazotoa ianao. Tsy maika angaha ela androany? Eh, tsy maika fa ahoana ka? Sioka. Tsy misy dia alehanao? Efa hoe tsy misy hoa. Ay, aleo izany za aty ny sakafo atoandro. Eh, ka inona ary ny rarahiko an'izany e? Eh, ze ataonao eo. Eh, fa mbola tsisy n'inon'inona hoa. Ao fa tsy maninona re a, aleo fa mandeha mivoaka miantsena any avy eo. Ok ary e, aleo ndry irery no mandeha any fa mibandy somary valabalakako. Fa inona izany no nandreraka an'lah io, hum? Alindalina anie izay vao tafody omaly ry Fanaja e. Fa naninona? Oadray le ty e. Sa mbola taiza? Vendredi magnifique anie omaly e. Mba niaraka kely nanala azy tamin'ny akama tamiko. Hay ve e! Ary hono hoa? Hum? Mba efa tafiditra niasa ihany ve elah e? Mbola aloha hatreto e. Zany ve? Eny hoa. Eny e, mety mbola tsisy anjaran'lah koa izay efa nandehanan'lah. Zay aloha no tsy haiko e. Fa ohatran'ny makaleo ahy fotsiny ity mitady asa lava ity ko. Maketsy, makeroa, manatitra an'izao taratasy rehetra izao fa ohatran'ny ataon-dry zalahy haingo birao fotsiny angamba ireny ko. Aza dia mampiomehy akory re ry Nantenaina. Ka tsy hitako aza hoe inona moa no tokony hampiomehy anao amin'izany ko. Fa avelako aloha elah fa aleo aho handeha hiantsena kely vetivety e. Andana mihitsy moa ka. Elah efa tsy araka amiko rahateo. Dia mba ataovy loaka amin'ilay koa fa aza toa an'ilay mampidi vavony be ireny a. Eny re malala a, zay fa lasa a. Ok ary e. Efa tonga ary e a! Otri, ary fa lasa aiza koa izany iny no toa tsy eto am-pandriana eto intsony? Nantenaina a! Fa inona izao ohatran'ny zaza very izao ry Fanaja a? Mbola ato amin'ny douche re aho e! Tonga dia midira ato. Hay ve e! Azafady fa gaga be fotsiny aho tsy nahita anao teo am-pandriana. Dia aza mihorakoraka ohatry ny adala eo intsony re a! Aleo aloha tonga dia hikarakara an'ireto sakafo ireto aho e! Efa ny folo koa izao. Sioka. Aleo aloha ny afo ny ampiretina aloha fa tsy. Aiza moa izany ny briquet ato amin'izao? Aleo aloha jerijerena eo akaikin'ny fandriana eo. Dry. Ary telefaonan'i Nantenaina izany misy message izany. Miala e! Andry kaky eo f'inona tsara ity lazainy ity e? Merci beaucoup chérie fa nahafinaritra be le toerana nitondran'lah omaly iny. Zao koa aho vao tafafoha fa alina loatra le tonga taty an-trano de tafatory maraina. Elah zao mbola alina be vao tonga tany aminareo iny mbola nanatitra ahy iny vao nody e. Passe une bonne journée lesy de aza adino le nifanarahana an. Sao de tratran'ny fanajo eo ihany ny afenina. Bisous. Andriamanitro ô! Mialy! Nantenaina! Tsy vanona nareo e! Dia tena sahan-dry ve ry Mialy? Ohatry, fa inona akory tony no mampijaridina eo fotsiny a? Ary ataonao inona koa ity telefaoninako ity ka? Ho eto aty iny e! Fa inona no mampikoropaka anao eo raha ety amiko iny e? Ody. Fa mitomany koa angaha nareo zany sa manao film e? Fa ny jerenao angaha ty ka? Fanaja. Tantara nosoratan'i Mandrianiaina. Nandrenesanao ny feon'i. Mananjara, Taina Nantenaina, Sarobidy, Fiderana ary Sonia.